Eto antsika mirahalahy mifankahita androany. Esory io tenue maha administrateur anao io dia milatsaha anao mifaninana aminakay fa aza mihatsara velatsihy eto. Faly miarahaba antsika rehetra indray, mbola tsara karakôry basy manahoana salama, akory aly e, salama va ny tegna, akory lahaly e, akory ge, akory ly, akory quoi, akory rehy ragnitsy, akory izy io raha. Ny zavatra hozaraintsika androany moa dia. Ny mahakasika ny tohiny ady amin'ireo tgv Mapar Upar ireo indray no resafintsika. Ny hitantsika manko ady tany Fianarantsoa, taorian'izao taorian'i Fianarantsoa dia izao indray misy ady indray entre ry zareo ireo any Mahajanga. Ary naneho heviny eo imasom-bahoaka, tsy fisalasalana, tsy an-kenakenatra, tsisy fihatsarambelatsihy, fasafasa no nitenenana ity solombavambahoaka Mahajanga faharoa ity tamin'ny chef de district ity. Zao ve no atao ireo mpitondra na solombavambahoaka zany? Fa indrindra indrindra ireto tgv mampara upara reto amin'ireo administrateur civil reto. Mahamenatra ary ohatran'ny tomboka vakivaky. Ahoana moa no zao ve natao hoe Madagasikara tsy maintsy mandroso? Hitaizana ny vahoaka faramandimby amampara? Eo imasom-bahoaka nareo an mifanasa vangy, mifandratsy ary mifanome paquet mihitsy. Ahoana moa zao toe-draharaha misy izao? Tsy vita fifampiresahana mangingina any ve fa le atao imasom-bahoaka? Fanabeazana no ilain'ny vahoaka amin'ny réseaux sociaux na ihany koa amin'ny amaso amaso ka tsy tokony mendrika otran'izao ny toerana maha solombavambahoaka, solontenan'ny vahoaka anareo fa indrindra ihany koa ireo administrateur civil na chef de district ireo mahamenatra ary zao ve tsy misy mpananatra mampalahelo ny zava-misy eto amin'ny tany sy firenentsika fa ireo mpitondra natao ohatra mba ho modely amin'ny fiainam-bahoaka lasa izao indray no ianaran'ny génération vaovao. Koa ity misy vidéo tapatapany hitantsika izay fanehoan-kevitra izay tsisy fihatsaram-belatsihy mba tsisy famenarana hoe anao anie mindray micro le olona eo le olon-dehibe na drain zany retraretra olon-dehibe manan-kaja ray aman-dreny eo ihany koa ny vahoaka tsy misy hasiny amizao fa tsisy tsony ny fahalalaham-pomba. Amin'izao fa tsisy tsony ny fanajà olona zany, efa miaina ao anatin'ny hoe Madagasikara tsy maintsy mandroso ve izy ity? Izao ve natao ireo tgv mapar upar reto? Koa ity manko misy video tapatapany zay arahintsika eto izany fanehoan-kevitra izay tsisy famenarana tsisy fanetren-tena fa mibaribary ny ataontsika hoe fahabadoana ve izao no tsy fampiazana tsy fahampiana fanabeazana? Ianareo tompoko lohany nanareo lehiben'ny anay ka tsy tokony hanao imasom-bahoaka ohatran'izao fa tsy zazakely nareo tompoko fa olon-dehibe doly koa ilaina re ny famehezan-teny famehezam-bava eo imasom-bahoaka zay mba hafahana ireo vahoaka reo manaraka anareo hoe tena modely nareo reto fa tsy mihoapapana ohatran'ny miady antsena fa maninona ary raha ohatra te hiady de tonga de atao totondry na morengy fa noho ny hoe nareo olon-dehibe dia manaja anareo ny vahoaka izay nifidy anareo mahamenatra ohatran'ny tomboko vakivaky ny zava-misy eto an-tany sy firenena na ry zareo faratampony omena fahefana zany na ireo afarana ambany aty mpitondra reo mahamenatra ny zavatra atao zareo nefa zareo ohatra ny vainga ho entin'ireo vahoaka faramandimby ireo koa izay no zava-misy ity misy video tapatapy na ratsika eto izay efa noho-kevitra tena mahamenatra sy mampalahelo izay ny toe-tsaina no ovaina re tompoko satria nareo solombavambahoaka ao amin'ny Antenimieram-pirenena, manan-kaja izany hoe toerana misy anareo izay. Eo ihany koa ny chef de district ity, lehibe ny andrim-panjakana any amin'ny faritra mba indrindra indrindra any amin'ny distrika any. Tokony ho to teny nareo mianakavy fa tsy manao ohatran'izao imasom-bahoaka fa tsy vitan'ny hoe resaka ampianina mangingina any ve ity resaka ity? Koa izay ny zava-misy ry tompokolahy sy tompokovavy, misy video tapatapany eto iarahantsika eto, misaotra hatrany fa ny manaraka ny vaovao malagasy, aza adino hatrany mi-abonner, manao j'aime, commentaire, hatsara zavatra. Misaotra antsika tompokolahy sy tompokovavy. Am le 29 mai député hilatsaka solombavambahoaka koa. Adino. Tia namana. Député fa hainao eh. Zao lahy. Zaho todika manokana aminao distrika. Eto antsika mirahalahy mifankahita androany. Esory io tenue maha administrateur anao io dia milatsaha anao mifaninana aminakay fa aza mihatsara velatsihy eto. Mpampianatra jiaby io ambanimbaninao. Hatramin'ny ministra ny fampianarana tonga Majunga anao tsy tonga manatrika nefa anao Majunga. Aza mihatsara velatsihy aminay eto anao fa zaho Za tsy matahotra anao fa matoa za miteny tany hoe tsy mety tsony ny fiarahanay miasa. Henonao zany sefo. Esory io, mbola za koa manefa caution 20 millions d'ariary nao rahefa anao milatsaka. Ary ataovy suppliant anao Orlando fa za tsy matahotra anareo. Zay teneniko anao chef district. Aza mihatsara velatsihy anao tonga eto. Impiry io drain nomenay fanafana tsy tonga. Fa sambany izy eo, tsy haiko izay resaka anareo mirahalahy tany, fa io tsary tonga tamin'ny resaka fampianarana, eto anareo vahoakan'Ambovondramanesy ambarako an'izany. Za tsy miala anareo vahoaka, anareo nametraka anakahy teo, anareo koa manala anakay rehefa za tsy tia anareo. Fa chef district tsika mihatsara velatsihy amintsika ray aman-dreny sy mpampianatra 100% ato amin'ny distrika Majanga faharoa. Zany raha ambarako androany. Alaivo tsara tsara zay mpanao gazety sy télévision. Ka zay teneniko anao chef district a, maro raha ataonareo ao, ampiadianao ao amin'ny bureau ny district jiaby, 15 taona zay tao tsy nisy niady. Androany ianao tonga eto amin'ny fampianarana, fihatsaram-belatsihy ataonao jiaby io. Izay raha ambarako. Miala tsiny aminareo akany a, anareo entreprise fa tsara ho an'ny ray ho hain'ny ray aman-dreny sy vahoaka eto zany androany. Ka zay teneniko aminao chef district a, rapitso foana anao manaova disponibilité, esory maha administrateur anao lamba io, milatsaha anao député à Majunga 2, ahaizanao tsara force anakay ato, ary ataovy suppliant anao Orlando tohananao io fa za tsy matahotra. Raha tsisy vola nareo caution, efaiko caution nareo 20 millions d'ariary io. Zay raha teneniko aminareo fa aza metsara velatsinay miaraka amin'ny vahoaka sy ray aman-dreny ianao. Ary zay toerana andehanantsika anao hitako, riatako otran'izany foana fa za tsy mahay metsara velatsihy. Ny marina sy mahitsy ataoko. Ary anareo force tonga io tsy mila, hitanareo za tsy mila garde corps tonga eto satria za tia ny vahoakako. Misy mikitia anakay moa nareo tsy vonin'ireo vahoakako ireo a! Marina sa tsy marina? Fa zay teneniko za matoky valeur-ko zaka vitako a Mahajanga 2 ato. Io tsy voafafa, ray aman-dreny tsy adala, mpitondra ato tsy adala. Fantatro daholo, délégué d'arrondissement tamin'ny filoham-pirenena tohanana filoha famintintsika manohana an'i Orlando, ananako porofo ato zany. Président fokontany teriterenao, ananako porofo ato zany, ato anatin'ny téléphone anakay ato. Fa sao dia heverinao fa hoe mangina Léon iny dia matahotra anakay. Za tsy matahotra anao, za tsy matahotra an'i Orlando. Milatsaha nareo raha hosoran-dreninareo menaka, mbola za koa manefa caution nareo, 100 millions manko caution nay milatsaka zao io. Isaka izay hilatsaka 100 millions, efaiko 100 millions nareo, milatsaha nareo, esory maha administrateur anao teninao. Misaotra tompoko lahy, mankasitraka tompoko vavy.